Raha ny resaka fanandeha dia anisan'ny kandidam-panjakana ialain-dre miseza izay efa niady mafy ny ofiloany ny mpanohitra fony ny feonamben'ny mpanohitra tetsy andrefanambojanahary. Androany ny vokany trano izy. Ny ambiny efa samy resy lahatra ny tsy hoe ny tsy mazaza ireo izay nirotsaka teo aloha. Mazava ho azy moa izay efa nametraka teo fa tsy ho amin'ny antenimiram-pirenena satria aminay angamba tsy mety io toerana io satria ohatra volavolaina ny fitovana fotsy amin'ilay toerana dia lasa mety manimba mihitsy ny fanoerana eto Madagasikara. Ka izay moa dia efa nametraka ny antenimetriny fa ho avy eo amin-dalana ilay fametrahana ny filohan'ny mpanohitra eto Madagasikara. Raha ny lalam-panorenana eto amintsika manana toerana iray filoha lefitra ny antenimiera-pirenena ny mpanohitra, toerana izay tafiditra ao anatiny ny fanomezana asiny azy ireo. Ho an'reto mpanohitra ireto anefa tsy ampy io toerana io ary ilana fijerena ny isatan'ny mpanohitra. Manoloana ny fihetsiky ny mpitondra kehitriny, fanoerana tahaka ny ahoana ny asetriny izy ireo izany. Fanoerana tsy handiso fa mantenana intsony ny malagasy satria manolotena hitrotro ny etaeta hitsinjo an-trano ny tompontsony tsiraray sy ny daolobe. Fanoerana miorona amin'ny fandraisana anjara amin'ny vahoaka tsy mandadiava mampototra sy isandrahaka manerana any Madagasikara. Androany nitandahatra ireo antokona fikambanana politika nanatanteraka nisoniha ny fanekena ny velorano'ny mpanohitra. Nijanona ho velorano ihany aloha. Ny akamaroan'izy ireo dia mpanao politika efa fantatra nandritra ny taona maromaro ihany. Iza no filoha hitarika azy ireo tsy mbola voavaly ny fanontaniana.